Am-pifaliana no mbola iarahantsika ao anatin'izao fiombonam-bavaka izao koa manasa anao am-pitiavana ary. Ray tsara indrindra izay any an-danitra ô, misaotra anao izahay. Tombontsoa izay omenao anay ny ao anatin'ny fafahana mifampivavaka. Mangataka koa izay fahazahoan'antoka famelan-keloka hatrany ny fahasoavanao. Ankehitriny izay dia miombona amin'ny sarobidy izay mangataka vavaka manokana satria hanori-tokantrano izy. Tompo ô, Ianao no efa nandray andraikitra sy nanolotra ny fahafahana mahita izay ho tokantrano, fa ny fanorenana izany sy ny fanatanterahana ny fanomanana rehetra, eny indrindra ny faharetan'izany tokantrano izany dia ankininay tanteraka Aminao. Ka omem-boninahitra anie ny anaranao, ary ny fijoroan'izany tokantrano izany dia ho ivon-toeran'ny filazantsara. Fatononan'ny vavaka ho amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.